tantara nosoratan'ny Ravakantsanionjy na Miarimikanto. Ireto avy no nanomeana ny tantara Nalzao Mampionina sy Miariko niaraka tamin'ny volana Balika, Sendra Asina ary Ravakantsanionjy. Nandraikitra sy mpanatotosy Miariko, nandray feo Zoela Rabeartio. Efa nifoso mbola andalina fa tsy maintsy aty tokoa moa zany voatendreny miasa. Lavitra ny ray aman-dreny sy ny fianakaviana ary ny namandrehetra. Zany hoe ihany fa manahirana koa ty orana avy ty ka aleoloha fangana ihany no divatsy. Oay, atao misy olona nge eo aloha izany tovovavy karazany mila vonjy angamba izany matonga anatana. Tsy olon-dratsy mihitsy aloha raha zao fijery azy zao. Tovovavy sahabo eo amin'ny 20 taona mahery angamba izy zany raha fijeriko azy. Aleo raisina tsy maniny zany anazany aza mila maigany maro tsy hoary ratso mantsy tsy kely lala. Mba fonjeo raha misekely eo mengafo ny lela-palaty raha azo atao e. Mba hoenty miaraka anao mbola misy 17 kilometatra miala eto mantsy ny misy any efa Tony aloha nao ry tovovavy mangina ao ny akarato anaty fiara aza mitonga antsoa moa fa aterika anao fa aza matahotra. Misaotra indrindra tompoko. Tafekatra anao? Eny tompoko. Fa moa hoe ahoana? dia tsy natahotra ve moa zany mijanona rery teo? Efa tena alina be moa sao sady hitanao fa mangina be ihany ty lalana ty. Tsy namaly akory izy fa nisety fotsiny fa akanton'izay tovovavy zany sarasara hoditra maranidranitra endrika ny volony amin'izany lava be manarona lamosiny manontolo sady ohatra ny vomaika na tsara azy ilay somary lena miorana teo. Tena zao angamba ilay hoe lafatra zako ty to miretirety eto fa izy asy ty to resy toro vetivety teo reraka loatra anga. Neny neny ay fe neny ato ihany dia tsy mamaly akory ohatra fa maninona indray neny atao mitomany fa misy inona ary neny tsy maninona ary tsiaro rahoana sendra nandalo fotsiny no momba ny fikindray izao zany fa mbola teo mantsy izy indray neny azany ihany no makarary foana ohatran'io
Aoka izay fa inona ary ity? Eny anaka, roa taona androanina very azy. Ho any amin'ny namana anie ny lantety nefa tsy averina intsony. Tsy raha efa maty koa. Aoka rery ny malalako a. Mbola tsy fantatsika ny marina ka aza manary toky re a. Ambana ny fanampatsinay izay sika. Ataovy mahafeno azy aloha ny fisiako e. Eny ary tsy aro. Ary andesika tory amin'izay fa efa alim-be koa izao ka. Izay mihitsy. Soava mandry neny. Soava mandry koa ianao e. Eto any miala tompoko. Ay. Misaotra indrindra anao fa tonga soma tsara. Tena misaotra Tsoary a. Tsoary? Fa taizako ny nalalan'ny anarako. Za koa angamba ny adalaka. Efa milazaiko taminy matoa fantana. Atao sady mitomanitra ary ty iziko. Eto aho miala. Azafady indrindra rera manahirana anao a. Hay tokoa moa. Azafady fa tovariana be koa. Eo ary. Tandreo fa malama. Mandra-piona indrindra tompoko dia mamerina fisaorana ho anao a. Tahian'Andriamanitra ny ianao. Veloma ry mademoiselle. Tena mbola tsy votoka hafanana mihitsy ny zanak'olona. Mangatsika be iry ilay tanany malefaka iny. Ny fijeriny anatin'ny andro maizina indray. Petra malefaka mangano anto. Mitalao mafy izany. Ohatra io marina. Adiny koa ny manontany anarany teo. Namba ny numero ny farafaratsiny. Tia aiza ho aiza amin'ity alala be ity izany no misy azy iny. Lalana mahitsy tokana ity ny lalana iny fa tsisy ankoatr'izay. Sa ve izany tsy mba fantatra fa mety misy lalana manivaka ao anaty alao makany efa misy azy. Na ny filiany teo koa aza tsy hitako akory ny akavisa ny viliny akavanana. Ny andro raha teo koa maizina koa. Dia tsy ho hitako tsony ve sanatria nefa zaza tao tsapako tia sady. Aleo aloha dia mafy mihitsy fa tena taharaika. Mbola aizy ty lalana lehako anaterana n'ity taratasina sainy taleha ateriko ty. Sady mbola hiasa koa avy any. Ry talehako inge mandreraka indraindray. Tokony le zatsy ny asa maly iny zao ty no nasainy nateriko dia mba efa nilamina ohatr'izay. Zao vera nga tena tsy. Ay. Fa ny masoko indray hoe mandro rosa. Anka. Tsy diso fa tena izy mihitsy io. Le tovavy tratralina indray andro iny io dia le netiko tamin'ny fiara. Tena misaotra anao Andriamanitra fa hitako ihany indray tena dia efa saika tsy nanantena azy tsony aza. Mety anentana kesa ny foko izany. Aleo aloha ezako ny atony ihany na izany aza. Tsoary, salama tsara ianao? Ie, salama tsara ka. Ary ianao manao ahoana? Izao hitanao salama tsara izao ka. Fa inona aloha ty ohatra mahavaobaohatra anao ry Tsoary a? Sa tsy mahafaly anao nga ny tafahoana amiko indray? Zaza ny tena faliko. Za range tsy nanantena ny hitanao tsony. Efa diry a. Ary aza manafa ahita foana ianao mandrapa? Tsy mandrapa izany kosa fa mandrakizay mihitsy mitiako raha sitraka ao. Mba miangatra ianao. Tsy azo fa tsy tianao anga izany ka. Ty
tiako tokoa tsoary sange Sagehoana indray azy. tsoary teo namanao aho koa raha sitraka ao dia miferena eto amin'ny heriny anio amin'ny 7 alina tsy diso mandra-piresaka indray aloha fa mbola maika koa efa sasany andrianga amin'izay daka nitreliko mipetradery mantsy aho dia mbola maika anao rarako hoe velomtsoary Isa moa lasa ihany izy marina sady mbola tsy nanontaniako indray ny anarana tena vendrana mihitsy alaty Tsoary ka. Mitsingerina androany ny taona nahaterahanay ity kambanamiko. Eny 4 taona androany izay. Raha mbola tetoko mantsy ry sika. Asa mba nanao ahoana izay fiainantsika telo mianaka ohatran'izay. Indrindra mpananatra rehefa misy tsy mety ataoko iny. Ilay mpanampitamba rehefa fotoana mahory. Tsika fa mba aiza loatra kindria. Tsy mba nanana mpiray tapo hafa sindriana kizahay. Nefa te indrisy. Sopatra anao ry fianana. Zany miantso ahy zany. Ary aleo fa fanaingana aloha ny ranomasy dia andeha hamonjy azy ka. Ho afy rery neny a. Mba ela kity indriva mamaliko. Fa inona dia mahavarinao an'hevitra ao e? Mbola nanao zavatra vetivety tao ary neny a. Fa arabaina aloha natratra nitsingery taona nahaterahany izany zanako izany e. Otry, fa avy nitomana angandry izany ry tsaro a. Efa fantatro tokoa ny antony izao ranomasinao izao anaka. Iny, aok'izay izany zanako izany. Eny rery neny a. Alahelo sendra ambany serana ny ahiny fa nahatsiaro antsika tapoka fotony amin'izao fetinay androany izao. Ndry aok'izay tsiaro a. Adino chiuvele più fa novina Dri tokoa izay ilay tovovavy nambato ny fokany. Loatra ary ny anarany. Tovovavy kanto. Fa ty sady tsy tompony tenako mihitsy rehefa miresaka aminy. Asa mety hoe lelo hoe izay za vao nity olona angamba mahatonga an'izany. Androany amin'ny 7 alina ao ny fotoananay. Kely marina ty foko ataly. Manetsetrerika tapaka ny hevitra fa any olona ny anipy mitady mazaka hitarihana ilay ty. Ho aborako aminy ny tena fitiavako. Ny androka ery izay amaivina ny androka. Izany angamba ilay teo hoe tapotapo-am-pitiavana. Ny famantaran'ora no hiadivana lasena maraikitra nefa rehefa ao anilany dia ny famantaran'ora ihany no mila ao atota amin'ny tany rehefa hifanao velona. Tala marina rehefa diga.
Tsoary, faly be fa nahitanao indray. Sady amin'izay nahavoy fotoana ao anana dia efa alina be ohatran'izao aza. Tena misaotra Tsoary. Handray izany tsika ny marina. Raha vahandreto fandingana kely eo amin'ny takolana. Molony amin'izay manify maty hanorokely. Eo, variana be ngenao izany e. Tsiko ny anarako raha izay ny malasa sainanao eo. Tsika tena tsara anarana ianao. Fanaraka amin'ny akantinao mihitsy. Dia faly mahafantatra anao akory tsika. Tsiko tokoa fa saingy ahoana loatra indray moa. miangatra loatra eo anarako ry Tsoary. Fanohatra tanteraka amin'izany tsika izany ny fiainako. Feno esy ny anaran'izany amiko e. Misy masoko ny tinom-baratra tsika. Aza vao tsara aloha dia tonia anao fa io ambe e. Tsy mba raha maso indray ilay fikinao namiratra teo. Tsoka vako ny ranomasonao. Tsiko tia mity akanjo mafana kosa ny takolako azy atao monina na lery. Laoka moa izay e. Atazao raha manan'olana ianao. Afaka manampy anao ama. Misaotra ry Tsoary amin'ny finoananao ny namako sy manampy asa aty. Izy isorana ki izany. Galeo angamba aloha amin'ny fotoana manaraka satria misy fotoana ny daholo zavatra rehetra. Izy indray arako. Fa izao ry tika. Mihaino anao Hoy ianao teo hoe misy fotoana ny zavatra rehetra dia dia maninona? dia mino ry tika fa taona ilazako sy amborako aminao ny atao boky rehetra androany. Tsoary miandry ny resaka ao ane e. Toa ohatran'ny lozana mandinika fotsiny eto. Ay moa. Izany oary tsika Fa maninona? Foana hitanao dia Dia ahoana? dia Fa misy inona e? ahoana ray ny tenenako an'izany. Dia latsa-pity tanteraka aminao. Izany Ry Tsoary Tsika. Aza fajery toka matezitra anao izany. Dia azany tsy ny sofiko ry Tsoary. Fonao va? Efa dia sy tara loatra izany. Andray. Diso fanao fa izany. Raha efa manatompo ny mipetatetako. Menatra anao e. Iavana ratsy vetoraka ny aritsika. Mamela fa raha fantatro na viliko lalana. Taminao anefa nisy ny fitiavako voalohany saingy. Indrisy. Ry Tsoary. Sany loatra fa efa tena fahitanteraka. Fa ianjany amin'ny olona izany ny foko e. Leo. Tovoka sady tsy te hiasika an'izany intsony aho. Sokotsara izay. Voatoako tevana mafy tsika dia izay no mahatonga azy andatanteraka toy izao. Tsoary. Ahoana kizay tsika? Tsy hivadika amin'ny mpitsompe nefa ny fitiavanao. Eny akia. Eny fa na dia hatrany amin'ny aliko ny fahafatesana aza. Eny ho ahy. Ka Tsoary. Tianao koa ry Tsoary. Izany ve?
Misaotra indrindra raha afaka. Toy ny fitiavam-bazimba no itiavako anao. Miainako ny fidera fitiavana ary raha mivadika aho kely fanatriaviko anefa tsy tany hivadika aminao izany. Ianao no alfahary, ianao no maika ny fitiavako. Sondra ry Soary. Nefa ahoana indray sika. Aoka aloha izay ny tokonao. Fantatro tsara mantsy fa ny mambanakitra sy mandoto rano. Ny hafandramono sy mba miteva. Eny, manaiky. Ny toko tokoa fitaka fa ny ataonao. Azonao tsara ny tiako teneniny. Ary okizany ny androany ny Soary. Aleo mody amin'izay fa ohatra ny marary kosa ny lohako izany. Aleo ary fateriko ny malalako. Firy Soary. Nandray. Aza manahy ianao fa tsy lavitra tokoa ry misy aho. Izany? Fa mba omeo lara findainao ary Tsy mampiasa finday ary Soary fa izao ny atao e. Aleo fa izay ihany no manome fotoana anao rehefa eo nisika. Ianao mijoary malalako. Tsika. Tena tsy rentsony marina ny antso. Za nefa voazakety eny. Mba aleo amin'ny ataondro amin'izay no. Inona moa izany fa dia zokony ny aoriana indray izany. Misaotra tompo fa azoko ihany ilay nindriako. Ory tsy azo ah? Tsy azo ah? Miantso anao any ahy. Oay, ahoana ozy neny? Fa ino ty mahazo andrity e? Marary? Ono Tsy maninona ary neny ah. Za kosa aloha tsy teny aneny an'ireny nofoko aly ireny e. So mantsy ka izay indray nakarary sy ampiasa saina azy io. Sady neny amin'izao ohatra ny lasa misy retim-po izany. Aleo aloha amorona zavatra fandaminako ny saina ka tsy azo. Fa misy inona? Tsy azoko mihitsy ianao. Tsy misy nenena ary neny ah. Fa mandinika ny hoaviko ah. Azoko ka. Mandinika ary neny hoe anao ahoana tokoa moa izany ny fiainako raha tsy etsony ianao. Tsy azo ah. Fa manino indrino misaina an'izany sady? Ka onjoonjoko izao tamin'irery anery neny raha fanatrika misy izany e. Tsapako etsahany. Ka mbola eto fa aza mandefa saina lavitra be toy izany moa ndry e. Eny rery neny ah. Fa aleo aloha izany mba haka-rivotra kely any an-jaridaina fa reraka be koa izany ah. Dia ana re, atsoiko ianao rehefa vita ny sakafo. Lasa? Mampalahelo ahy indreniko iny ka. Lanto. Fatamaratra be ty ianao e. Fa naninona reny malalako ireo olona. Isan'olona tsy fanana vitan'izao e. Mofo marina. Mofo izy teo e. Mofo ratsy. Dray.
toa ohatran'ireny nenako ireny mihitsy. Fa firy loha izao latsaka 10 minitra no sasak'alina. Aleo aloha karano sotroina tena torakovitra ka avy eo miverina mitady torimaso indray. Nefa tahaka ny tsy ahita tory intsony raha ivao. Ilao mianira malefaka amin'ny akoatra rangahy. Manakipo maso fotsiny dia ao. Andraisany akanton'ny natiora. Sady mangatsakatsaka sy madio maga ery le rano. Ny andry reto voninkazo ampita reto koa moa manito ento manitra ery. Raha mba eto anilako so tsika amin'izao dia asa fotsiny. Mba mila miala sasatra eraky ny asa izy tsy haiko. Raha izany tokoa angamba dia hoeniko asambarana amin'ny tontolo androko izao. Azokely Tsoary eto ny a dia tsy hitany eo. Tsika ianao ve? Ie Fa tao tsy hitako akory no nahatongavanao teo. Fa taiza ny piranao ry tsika? Tsy ahoana koa ny nahalalanao fa nity sery Tsoary malalako rehefa miaraka amiko dia tsy mahazo taitaitra izany. Zay tsy azo fa sady zaza nefa ela no nanasa lamba teto tsy ireo nefa ireo ambonindreo daholo ny lambako ireo aza ve tsy efa omaina zay. Ianao angamba no variana loatra mandinika ny akanton'ny natiora dia tsy nahatazana ny fisiako teto kory. mba hafa koa ka dia na dia variana be ohatrin'inona aza ve dia tsy ho hitako izy. Mba manao sanga mahery koa ny tsika izany. Eo tsy ireo moa tianao rehefa varianako aiza ny ahita akory. Gaga fotsiny ary tsika. Fianao izany efa mpanasa lambe foa. Mazava ho azy. Hay ve fa zao marina ho any. Hoe ahoana ry Tsoary? Nanofo ratsy be akely. Tsy ry Tsoary aza mitantara an'izany amiko. Ka tsy fantatrao akory moa ianao aloha. Raha vao mitantara amin'izany eo ianao ry Tsoary dia ody Ody? Voakary fa tsy ho tantaraiko raha tsy tianao Tsoary ahoana raha afako. velosany ho any fa raha sitraka ao dia avelo mba iondana eto an-trantranao eo aky ao efa anao manontolo ange ahy afaka manao izay tianao atao mihitsy ianao. Mitombo andro manalina ny fitiavako an'ity zanak'olona ity ka. Fa sitraky indray dia izy mihitsy no ataoko ravako ny tokantrano. Tsy ireo anke fa resy toro sahady indray izy. Orineny ahoana ry tsiaro? Tsara fanapaika ary neny dada mioriny. Fa ahoana ki? Manana nanatra sy mitondra ohatry ny raha vavony mioro izany mihitsy izy. Nakany amin'ny trareo manka omaly. Tsara kosa izany koa. Mahatsapa ny fabangana tsy misy any dada tsony ary neny Ndry atao tsapako sambatra ery miora manana dada tsara fanampy ohatra n'iny. aza dia makareti-pohatra an'izany ikia. Mafy anery neny.
Avy koa tiatsika. Aoka ho azy izay fa nomboka indray tiava ndry mampalahelo mihitsy ity zanako ity ka. Mitony elo ndry iry tsiaro akarany vetivety sotrondria. Tsy mangatsiaka ve Joary? Inona izao no mangatsiakako? Izany indray rehefa eto anilanao ohatr'izao tsy mangatsiaka izany. Fa dia lantsika teto amoron-drano ake ny volakandrontsika. Ie. Fa izany indray nery Joary efa zatra mangatsiaka e. Ianao izao no... Zatra mangatsiaka? Eto tsy azoko ny tianao ambara. Mbola fantatrao ihany izany amin'ny fotoana andry Joary a. Mistera mihitsy ho aty tovovavy ity ka. Matetika rehefa miresaka sy dia tsy maintsy misy foana hoe aleo amin'ny fotoana manaraka izany foana. Na koa hoe misy fotoana ny zavatra rehetra. Inona loatra ary ny antony? Joary a. Aleo angambisika mody amin'izay fa toa efa miha ilentika anie amin'ny masoandro izany. Tsika? Toa tsy te hiala eto anilanao izany intsony. Fa inona indray ary mampitomany antsika? Misy fiafarany ny zavatra rehetra ry Joary a. Saingy tady teo mandrakariva raha afaka fa tianao a. Tsika. Fa maninona ianao no tomany? Fantatro tsika fa manana olana goavana ianao fa manafina amiko. Tianao angaha e. Tsika. Tsy lazo amiko izay mahatonga anao hitomany matetika toy io. Izany efa nilaza fa vonona nampy anao aza e. Tena nampy ahy ianao. Ianao a. Teniko efa hatramin'ny vao nahita anao izany. Fa nampy tsika. Eny ary. Ombeko fotoana ianao amin'ny herinandro iny dia lasaiko anao ny marina rehetra. Raha mety dia amin'ny talata amin'ny 7 alina eo amin'ny mahazatra. Mety. Eny ary tsika. Tsy mety ho ateriko indray sao ianao io fa fantatro. Eny, tsy maninona fa tiako foana ianao. Tena tia anao. Sako tianao ry Joary a. Tena reraka marina vao nahavita an'ireto sasalambo reto. Neny koa tsy mba eto hanampy ato ny mahazatra fa tsy maintsy lasa namonjy an'ilay mariazy ny tahiry sanatra vaviny any arivoko. Sady iny ve zao avelandry fafara raha tsy mijanona kely any mihitsy maka-rivotra elaela any. Dia efa irereto indray izany alohan-driry tsy ariko. Soa ihany aloha fa mba misy amiora namako ato amin'ny alina e. Mahafinaritra mihitsy ny namako iny a. Indray aman-dreny raha teo tsotra be daholo. Fa izany aloha ihany fa tia izao tato ato izay ohatra ny manana tsindry mandrefavy izany. Tsy haiko hoe inona fa toa manana zavatra izany a. Misy zavatra mandindrona mampatahotra izany.
Aza mitony aloha tsy fa vao mahita avendry dia andranon'ity ny tonga aloha. Mengavy anao tony tsara tsoary malalako. Androany tokoa ny fomba nanomeko anao. Fantaranao ny tena marina mikasika. Fa ela ny andrasako an'izay. Mivoaka ny ainao. Ary averiko aminao ry malalaka fa na venona minona zava-misy olazainao eto dia tsy ampiova ny fitiavako anao velively izany. Eny ary tsoary. Sotoana lasay. Misy tovolahy zay. Ratsy ho anarany. Voaloham-pitiavako. Eno nge. Ratsy ô. Ahoana? Ianao moa tena tia. Tapitra amin'isa tokana ny fitiavako ry Seria. Ndry ny tompony ka asa raha mahavaly ny fanontaniana indry izany. Ho alaiko vady mihitsy angendry. Tena marina? Eno ah. Wow. Faly be ary ratsy. Sady ianao koa neny voaloham-pitiavako e. Ratsy. Inona? Fa inona kosa ao mampimerery anao eo? Tsy misy ka. Faly be ho aza fa tia ihany ry na dia namila filakerana aza tany am-boalohany. Zaniko. Ianao koa izany manao izay mamenatra fotsiny ao. Fa zao kia. Ahoana lesy? Tsy misy olona ao aminay amin'ny lahady folakandro. Dia ahoana? Dia makany hatrany ry fa zaniko ve dia tsy azo ndry e? Ka izany lesy. Maninona? Abetiny neny aho vao mivoaboaka izany. Masika be ny eo any iny ry ratsy. Ay kosa. Tena eto voatsapako fa tsy tia akory ianao. Andray? Ka izany ny mariny. Sange. Raha tena tia anahy ianao dia tsy maintsy miezaka mitady fikelana ao am-bovinareo e. Veloma ianao fa. Rena aloha fa inona ary ty? Ao azy fa. Tena nahoana toy indritsika. Tiako fantatro ry tsoary fa tamin'izay fotoana izay dia haiko ihany ny zavatra tao Andohandratsy. Lasa saina matetika tamin'izany fotoana izany. Ny omerery tiako anefa izy ka. Nahoana ary tsika? Tantarao moa fa ianao koa tapatapahanao foana ilay izy. Eto tokoa ny tena tantara ry tsoary. Mengavy ianao eo tsara ny fonao. Eno ny zava-manjoary. Mety ianao eo amin'ny toerako. Asa anome tsy ny hafa ianao e. Tantarao aloha tsy fa tsy hanaratsianao izany ah. Eny ry tsoary. Zay. Vita kiry tsikeliko ah. Misaotra fa afa-po tanteraka ny bandy. Ary eo aloha bisobe mihitsy e. Rato ah. Maninona? Matahotra be aka. Inona ny atahorandry e? Tia ahoana raha be voka amin'izao ah. Sady ianao ity dia tsy mba azo hifandaminana mihitsy ka. Samba ny angao fera angao hoe aoriana mariazy nefa. Adala nga ianao. Iandro mariazy amin'ny ahoana nefa zao sika vao mbata fiaraka ato an-trano. Sady nasanatria be voka aza. Apitsoka any izany dia milamina kely pisokely ah. Maninona tsara. Zany. Aza dia mitenteny foana ohatran'izany ratsy ah. Hanalazaza. Ie. Fahotana mitovy amin'ny mpamono olona ane izany e. Dray. Ny fitazomana an'izany raha sanatria misy ny tena fahotana raha tsy hainao. Ary aiza izao ilay hoe peratra sy akanjo mariazy efa nividianao? Inona? Ilay nolazainao tamiko hoe rehefa tonga aty aminareo dia aseho anao ako.
Aza manantena an'izany sipa. Maninona? Ty tena sipa kely mora ampiasonina mihitsy. Fa misangy ratsy ve ianao izany e? Tsy mahalala ny ratsy maditra ve ianao e? Lela tsy vanina. Mpamitaka ianao izay azahoana fotsiny kay. Lanitra. Rafahadiovako. Tsy vanina ianao. Tsy matahototy. Tsy matahotra anao. Ary akombo tsy vavy fa ataoko mahity aho Izany ratsy mikasy tanana e. Avelao aody e. Efa ampy anao koa izay azonao taniko. Ody? Ody ao. Fa sao dia mihevitra ho ketrina mihitsy azy ianao tirisika. Itony tena. Oay. Maninona? Ataonao iny antsiny ratsy. Fanontaniana tsy tokony mipetraka tsao izany sikala. Tiano amaranako ny datin'andro ny ratsy fa mba manao sangy mahery ohatrany io. Tsy mifonafony izany aho fa inta. Zay anie dia vitany aminao e. Ary aleo amin'izay aloha iantso-bandy akama hiaraka amiko anarin'ny fatinao any amin'ny tezaka any. Zay. Maninona tsara ho izy tsika? Fanoa izy. Izany hoe tsy olombelona tsony izany ty ianao miresaka amiko ty fa... Eny ry soary aho. Nefa asa manahy ianao tsy anina anao velively akory. Fia. Tsisy. Tsy minao izany. Mbola matany ianao malalako. Hatray kosa. Fa nanantena anao anery tsika. Tsy maty izany ianao e. Soary aho. Ao. Tony aloha ianao. Ianao izany vita. Okizay izany anery soary ny antony ranomasokizako ny mahita anao ireny e. Izay koa ny mahatonga angatsika be foana satria tsy olombelona nofy sy raha toa anao. Minao izany saiko ry tsika. Izay koa ny nahatonga anao le hanofy ratsy indray alina soary. Sany mifiteriko. Andrisy. Fanahoana loatra keny tsy mba ianao no hitako voalohany e. Tovolahy eny sy be fitiavana ohatranao izao mihitsiny. Faniriako ho diaviko. Tiako anao saindrindrisy e. Angavy anao ary soary. Afitarao aminao re. Ila mifanampianao Eritry. Manampy anao fanampy tsy olombelona tokoa azy ianao dia ataoko izany. Nefa amin'ny fomba ahoana e? Dia inona koa ny hanampiako anao? Efa mba manahoana ny fahasalamanao izay ry neny? Tsy dia maninona ka reradreraka kely fotsiny. Dia mba mizaha moa ry neny mandamin-tsaina fa fiakaran'ny tosi-drà hono neny tena mahazo anao ozy ny mpitsabo e. Saika nitarika ny fahatapahan'ny lalan-drà mihitsy raha tsy nalako voavonjy. Amikorotana loatra hono ny fonao. Eny ezaka tokoa. Sady mba saina anie ry neny raha sanatria misy ny manjo anao e. Tsy mba manana afa-tsy ianao anie e. Eno fa hono aky? Hoe ahoana izay ry neny? Roviana hono izany vao afaka mivoaka ato amin'ny hopitaly aby sika e. Raha araka ny lazain'ny mpitsabo teo dia raha-pitso maraina hono miaratsika. Hay kosa, tsara izany anaka. Ravelao aloha torokely. Mbola mavesabesatra marary kosa ny lohako izany.
Maka aina mihitsy aloha neny e. Za andeha hijery an'ireto fanafody mbola tokony hovidina any amin'ny toeram-pivarotam-panafody reto. Ndana ihany ka. Avy any ambanivohitra lavitra dia lavitra miala eo Antananarivo no misy aho. Lalana eo amin'ny 5 kilometatra eo ngamba. Manana rahavavy izay aho. Tsiary no anarany. Ambana mifanampatsiana ihany koa. Izy sy mino sisa no mba miara mipetraka amin'izao. Efa maty io mantsy ny raiko e. Soary aho. Sitraka ao dia mba hatery eo anilan'ny tatany nofoko. Tarao amin'ny eny sy tsiary ny marina rehetra. Ngavy anao ary Soary aho. Ela paladia. Jery matona loatra sao vao miseho izao ka nefa naizany asa matahotra ianao fa natateraka sy rehetra fiangavianao ary tia anao foana ary tsika tsy ho azo fifiana amin'izany ny foko iso mahasakana amin'ny fitiavako anao. Ohatrany malalako. Ary aloha moty amin'izany Soary aho. Tonga any an-tranonao ihany aho laza ny sy antamina antsika ny fotoana manaraka. Azany aho. Tsika ty marary mafy kosa ny lohako izany. Veloma ianao? Veloma Soary. Andray ry fiainako e. Tena hoana loatra ny foko vao mianatra mamindra amin'ny resam-pitiavana no tia matoto. Sao dia mba tsy rariny koa izao e. Olona tsy vanina mihitsy izany rajorajo nahavita nandatsakaina amin'ny malalaka izany. Tsika tsy afaka hivady izany tsika. Tia tekiako za fa amiko efa ianao no tiaviko ohatr'izay dia tsy hisaraka aminao intsony ahy e. Eny fa na dia matototo koa azy ianao. Lanitro fa inona ary ty anjara ratsiko ty e. Oe ary efa mirora maraina izao. Izany efa tsy maintsy mbola hiasa indray. Tena aleo andeha mitory amin'izay variana mitany reto asa tsy vitako reto fotsiny akay. Efa ny andro azy efa miraiky ambin'ny folo sasany alina. Tena reraka mafy mihitsy amin'ny masoko izany ka.
Oay, fa izy no varavarana izany. Mpangalatra ve? Sady mba nidrivotra be koa izy izany. Sa fiadiniko ary ny nanidina amin'ny varavarana teo. Tsy ry Zoary tsy adinonao kory fa za ihany ty. Fa toy sy Eny fa manao hinona ty ianao? Mandeha any ianao tsika mandeha any fa matahotra anao Andra ry Zoary, za olo tianao anie ty. Matahotra anao aho Tsy naposiko, nivadika amiko sady koa ianao. Oay tokoa marina. Mahotsery ty izy. Zako ke ohatry ny adaly. Azafady akery tsika fa taitra loatra mifahatongavanao tampoka. Lasa tafiteny tsy voahevitra taminao. Mifoana Tsy maninona ry Zoary zava-dehibe tokoa ny antondiko eto. Momba an'le resaka efa ny fanaovantsika farany iny ihany. Zany ka eto ary ny resaka ao. Raha ny sitrapoko ry tsika dia izao ihany dia amin'ny malifaty any ratsy noho ny nampijalinsina aminony anao. Efa ty razo teneninao aty ka le namako tao amin'ny kilasy terminal tena tsy naposiko nahavita an'izany le rena dia jolam-boto ohatry ny iny aza. Izay nahatonga an'ireo sary misy azy ao amin'ny efitraniko ireo na manatsy vanina. Izay ry Zoary raha fotsiny izay zavatra teneniko ianao raha tena dia ianao. Ary eo ajanona ny fiara. Tonga isika. Eto? Ino Ina ny mahagaga anao amin'izany nefa ka eto angeritsika ilay toerana fiomantsika foana. Eny ry Zoary eto tokoa. Hitanao io vady fisaka io. Aiza izany? Io Ay, tazako eo. ao ambany eo no misy ny toalam-baloko ry Zoary malalako. Sady Tsy mety mino saiko hatramin'izao. Ianao ilay malalako tiako indrindra. Izay ry Zoary ary aleo amin'izay ianao moto fa efa alina loatra ny andro. Omeko anao ihany ny fotoana tokony hanaterana ho any amin'ny tanindrazako. Izay fa veloma Zoary malalako. Tika, fa aiza ianao teo e? Mitrohan-kely molotra tena anjava mihitsy. Avendry tsy ara ataony efitra aty any nefa dia mangina be ery. Oay, mba manaitra koa ianao ry neny. Avelao aloha iny gazety iny dia mandehana tery ty vidina siramamy bakolo ty. Tsy ampy volako ny atsenana tany teo. Malaky ndrifa so ilainy ny volan'olona. Vetivety aloha ry neny fa misy zavatra mahaliana ato amin'ity gazety ty. Mandehana aloha tsy ary fa handositra ary ve io gazety io e. Apetraha-mbola tabatra eo ry neny fa vetivety aloha. Io ary fa lasa dia tandremindray variana io fa dia ho ava-baraka manolo. Eny re izy ary moa izany ty tovolahy amin'ny gazety ty fa endrika tsy vaovao amiko mihitsy. Tena olona fantatro io. Aleo vakina dia eo no lalana azy. Tovolahy iray nahiditra ponja vonjimaika raha tratrana n'olana zaza vaovao 13 taona monja. Voasazo meloka mandra-pahafatony moa ity tovolahy antsoina hoe Ratso ty. Zay vao tsaroko fa ay Ratso ka ity. Le olo tiantsika taloha iny.
avoayato afa-tsy zakako miainato e. Avelao aho ivoaka ato a. Maimbo sady tsisy rivotra iainana mihitsy. Ohatriny na vola ilainareo fa avoayato aho a. Fa iza koa zany me zany. Sady ato amin'ny selulako mihitsy anie izy zany. Fa to izy indrindra tsika. Tsy zany ny tranona vaovao raha tsy malalako. Ela nitoratorana zany ka na vo masinangatra ratsy. Mbola vo manomboka fa aza kely e. Tsika. Tsy amam-bolana anie na amatona ny janonana ho ato fa mandra-patapitry ny fofonainao mihitsy ilay tsy manjara aty ty e. Ka fa to mamelaka ianao e. Mbola izy zany e. Mandeha any ianao tsika mandeha any a. Efa maty anie ianao e. Jereo ty ianao tsy mandita antsony. Tsingevana. Amin'izay indray to. Oay. Manao an'iny akanjo lava fotsy be misy ndray iny. Vatanao amin'izay to feno dianatsy. Matahotra re olona. Vonjeo e. Inona nefa ny tokony atahoranao ahy e. Motsy ianao ihany nampandosana anao an'izao. Tenao ny fiainako. Tsika. Tsy nijanona tamin'ny efa nanombanao ny fahadiovako anao fa naranao koa neko. Mifona e. Saranao keriny tamin'izay aho. Nitrimbanao tsotro zao teo anilan'ny rahavaviko. Ka manao fanampatsianay tamiko. Tsika. Ko mahatatesa manomboka izay. Marary anie zany tsika e. Mandeha raha be mivavako marina. Sandro manao antsatsy narary. Mbola olona no fisanany ato amin'ireny. Rehefa ngery firina mafy. Saingy tsy afananohatra teo anatrehan'ny herindera. Tena mifona ary tsika. Mifona. Aza mpijaliana ohatr'izao afa mafy e tsy zakako. Mifona? Ie. Raha vitanao ny mamerina olombelona hiara-iaina amin'ireny sy ny rahavaviko. Ny mamerina ny fahadiovan'ny vatako izay simbanao dia mamelanao tanteraka. Ka tsy eto mandrakizay anie zany tsika e. Mengavy anao a. Avelao a. Efa mafy zao mahazo azao. Ka noho izany ratsy dia tsy maintsy ataoko mitondra fangerifirina lalina anao matakonao a. Mazava. Ao a. Tonga dia vonoy faty koa raha izany e. Tsy mpamonolona ohatra anao azy azo. Andriamanitra ny nanao anao dia izy ihany koa ny makanao. Ny anjarako dia manatotosa ny valifatiko izay mampatsiahy anao ny fangerifirina ny tovavy toa efa nipotipotehanao. Satatra mpavarano sao fa ny manetsapelo ao tsika. Tsika ay e. Manalo tiako tiako roneny zany iry zany sady ohatran'ny hira vaovao mihitsy nefa tonga dia nahaliana be ihany tonony. Ny vary hoanina ary tsy ary fa mangatsiaka indray ty izy Fazanao mihirahira fotsiny. Jereo fa ny aty volany. Ianao tsy mihetsika akory. Sady mangina amin'izay koa manomboka izany vaovao izany tapitra sahady ilay hira. Aleo ataoko mafimafy fa sao dia tsy henoneny tsara. Ianao ty fa nany ihany ka tovy mafy mihitsy fa ny masoko efa tsy mahita intsony raha gazety ny vakiny. Sika koa mba mila manara-baovao an'onjam-peo. Isaorana ianao manaraka hatrany izao onjam-peo mamitsika. 7:9 isay amin'ny radio izao ny fotoana ny fampalalam-baovao. Tovolahy iray antsoina hoe Rajo izay voasazo meloka mandra-pahafatiny etsy amin'ny fonjan'ny Tsefa no voamarina fa ampijaliany matotoan'ny olontiany taloha. Izy ihany moa namonina afaty an'ity olontiany ity araka ny fanambarana ataony amin'ireto mpitandro ny filaminana miambina ny fonja misy azy. Mijaly tanteraka izy raha ny fitarainana nataony isa maraindra ary tsy karitra izany satria dia feno ratra sy mangana ny vatany rehetra.
Miamianandreo manala ihany koa izy araka ny fanambarana ataondreto mpiambina ny vonjatrano moa. Mampiorokotra ny vaovao saingy to rano azy ihany raha araka ny eloka be vava vitany. Ivadika lafim-baovao hafa kosa tsika mahakasika ny politika indray fa mialohan'izay dia ndeha aloha hanaraka ny dokavarotra. Andriamanitro, falosinina koa tian'ny sofiko. Fa ino ty mataitra andri e? Amiko aloha dia rarino azy tanteraka izany e. Mpamono olona mantsoko. Tena irajo. Rajo ilay voahitako tamin'ny gazety tamin'ny herinandro izany. Teo sanatria ve ka hitsika ve izany olon-tiany taloha izany? Ary lanitra. Sanatria ka efa maty izany ny rahavaviko. Atsy kosa e. Mino an'izany aho. Ory tsy azo ah. Fa inona koa ty mampivaly mainty sy mampiorokodjandry vetivety teo e? Aleo aloha andeha atory amin'izay. Fa ino ty mahazo anao ty e? Andro vao amin'ny 7 hariva atory ao anasahady. Amin'izay indray ilay varinao aza zara raha ninanana. Voky ary neny ah. Misy zavatra fendry amiko mihitsy ah. Fa misy ino? Efa hoe tsy hinana intsony aho ah. Zay vao vita reto asa tsy maintsy mivitaiko androany reto. Tena reraka ihany aho vao navita azy ah. Mandrivotra tampoka teo izany andro izany zany. Avy be koa ny orana. Marina raha tsy mila hanaingan-tafontrano mihitsy izany rivotra be izany. Sady mangatsika toy ireny rivom-panala be amin'ny vanim-potoana andririny ireny izy izany. Ay, toa nahasokatra varavarana mihitsy nge izany rivotra izany. Sa ihany tsoary malalako tiako. Tsika. Amin'ity ora be mikiza mihitsy ve tsy maintsy andehananao aty? Tonga ny fotoana ry tsoary ah. Anio no ora farany. Anio ny farany. Farany? Endravako. Anio no ahitanao farany amin'izao endrika nazatranao izao. Ny sary olombelona se tambapony fonondray ariva le ila famonjena taminao iny. Ny nanaovanao voateo anatrehany voarehetra. Ny tindaina mambolana. Lefa sisa mbao vitandro tsoary ah. Anio ny fatrany tana eo anatsika farany. Sapany eto amity. Tsiritsika. Tsy manaiky an'izany kosa e. Efa voatoko ny ity ianao mandrakizay na dia efa tsy olombelona tsony izy ianao. Averiko aminao eto izy avy. Fity olo-kaso izany tsony ary tika. Vitanao ve izany ry tsoary? Eno ah, vitako izany rehefa ho anao. Tsy ho hitanao tsony any aorianany sao fotoana resahantsika izao e. Na tsy ho toy izao tsony ny endriko. Mampitahotra sy fendratra ry aty anatsina amin'ondrajo ah. Ny feoko sisa no any ba. Tsy miova. Vitako izany tika. Raha mbola no fitiavako anao koa dia ataoko izany. Saotra ny raravako. Tena tsy mbola nahita olona be herim-po anao ah. Ka eto ambarao reny reto sofiko reto ny voadinao fa hivadika amiko mandrakizay ianao. Fanampon'izay misy taratasiko ity dia ataovy amin'ny alalan'ity ny voadinao izany satria ny teny manidina fa misy soratra mitoetra sy mety no mandrakizay. Endry tika malalako. Zava-nahagaga teo amin'ny fiainako ny fisianao ka misaotra. Misaotra indrindra anao. Aza manafa tsy hivadika aminao izany. Zahay vita izy tika. Voady vita soa.
Tsotra indrindra malalako. Ny alahady misasak'alina no ilalaina amin'ny toerana misy sasiny taona ambaliko. Mitondra lamba mena aminosana ho aty vatapaty ihany koa. Aza matahotra fa tsy misy manino izany ianao fa piaronao eny foana na dia tsy hita miraso-tsony aza. Tsy mila mifily lalaka afa-tsony ianao amin'izay fotoana izay fa tonga dia mamatana any amin'ny isin'ny rahavavitsikany ireny. Manoro ny lalanao diavinao eny ihany amin'ny alalan'ny feoko. Amboary ny fandaharam-potoananao. Indreritsika izay sambatranao ka tsahako. Fadiono mikariko an'izay momba ny razo. Sa ihany mioka napahiasa. Mila fitonianao hatrany anaisanaisan'isanao satria hoeniny ho tapoka amin'ny ora tsy ampoizina ny feoko. Tsintsoary matoky tanteraka anao Fika! Fandray izy maro. Mitrovony atao mifanao masaka amin'ny molotra dia niritina sy mikokoko maro ny tomany izy. Dia malemy toy izao moa izany sisan'ny farako tsy rariny ka izaho dia efa tsy fantatro olombelona tsonko. Tsy misy mpanatitra sakafo. Ny mangahazo vao mangotra tokana ato am-ponjato sisa no hany mba sakafo hoaniko. Tena kodiaran-tsarety tokoa ny fiainana ka aleo ihany manao tsara. Izaho ilay zatra mihinana pizza sy miaingitraingitra tsy tia mangahazo sy mofo gasy ity sao sisan'ny farako. Na ny ray aman-dreniko aza efa tsy tia halala intsony. Zaho izao nandisy fanantenana tanteraka azy ireo ny aho. Ny matotoa antsika ho etsakilany tsy mitsahatra ny mpijaly ahisakay. Izao sisan'ny farako. Alina indray ty ny andro. Efa ho avy indray izao iny. Sao dia tsy raro intsony. Tsy rariny. Fa ninona tsy tonga dia vonono faty any dia vita. Zay aroa. Vonjeo Vonjeo! Dia izay zeriny ny antondreny fihetsiko teo am-pianona vaovao ireny Manahy mafy Maninona tsara hoe tsiaro. Sanatria izany efa maty ny sanako. Tony aloha ianao neny Za mihitsy ilay efa nahatonga saika tsy tantara aminao an'izany. Faingenao moa misikotra foanako. Za tsy voatery hoe tsiky irery ihany koa neny no mitindrajo. Mety hoe sipany hafa tany izany. Izy mihitsy izany. Izy no nanjavona tsy hita intsony. Sanako. Mbola mila porofotsika izany ry neny Abiajanony aloha io ranomasonao io fa hitarika aretiny eo indraina io Tena tsy hafeniko kokoa fa za aza mino hoe tsiky mihitsy izany. Andra. Sanako. Efa maty ve izany ny rahavaviko. Lehilahy tsy valina raha ianao rajo
zagoavana nampanaovantsika. Tsy nisy sakatsakana no fanataterahana azy. Efa tonga ato amin'ilay trano natoriny akoho aty. Raha soa ajanona mihitsy ny fiara dia antontoana. Audio Audio. Dia izay very izy mianaka ny zava-misy rehetra. Andray sombinaiko. Olo tsy vanina ilay rajo. Ilay vaovao tamin'ny radio. Loza fa potehany fiainan-jana. Oay, tora nendry Joary a. Apio angy anay basa azy tsy ambofa rehetra. Isa, roa. Pelo. Zany. Soina fa netiko mianaraka koa ny trousse de secours. Teo ihany aloha ny tanany ry fiaro a. Neny a. Za aloha ampiavaka azy amin'ny alcool ty. Iny kosa fa efa netsika izy ry Joary a. Misaotra an'Andriamanitra. Fa ahoana ary tsy aro? Hoe ahoana? Fa vaovao inona hoe izany amin'ny radio izany? Mba angalaotra ny vetivety aloha tsy aro azafady a. Dia avy eo no manazava ny sany amin'ny Joary. Vetivety fotsiny ary ahy e. Izay lasa 5 volana tsy nandry nefa natsoan'ny feony tsika. Tsy nahitako azy mety. Efa mandra-piatanana tokoa angam-pisy izay. Mahatsiaro azy mahita ny fiaro. Tena hoe izany ny kambana tokoa. Tsy afianako aloha fa lasa ty azy. Nefa ahoana mifantoko tamintsika. Ny feony teny tamiko tamin'ny fiaonanay farany hoe aza dimy fa mandrakizay ny fantsika ry Joary. Dia tia matoto hoe dia hoeloko eo anatrehany vera aviloko any amin'ny fiaro fitiavako hoe. Izaho izany dia mahavita manao fialan-tsasatra aminy amin'izao. Joary? Oay, variana be fa azafady. Tena mahafinaritra ty aminareo. Mahatamana sy matehonina. Ka tsy alainao mijanona aty raha izany fa tsy motsony. Tsy nataotao foana anie ilay anara-tanàna hoe Ambohitsary e. Tsy fany loatra ka. Fa ahoana? Tsy fiaro a. Ny tanàna fandalovana raha matehonina dia ao raha izay. Ie, marina izany. Izay mahavangivangy tia kavana. Aza mandalo tanàna misy havana. Mbola tsy izany koa ka. Tsy hoe liona maty akory dia hiatsapy amin'ny velona ka zara koa aza nahitanao asolo azy atao tanànako. Fa raha tia aloka tia malokila nefa eto misy anao afaka mba miaina isoka ka nahoana raha ianao no mba no azo vanso. Joary? Neny io? Efa relatra ka mba avelanao anitona amin'izay ve? Za ve moa sakananao amin'izany anaka? Tandremo nefa so sendra-pihaza mahay a? Naza ko aza nery neny mba matahotra e. Nefa ve... Azoko antoka aloha Joary. Neny, fa nga fantatrao? Fantatro fa fitiavana anao na tonga azy miverina aty amintsika izao. Fitoro tsara nefa so setrantsika fotsiny no nanoloka ny fitiavana anao. Fakafakao tsara aloha vao miroso so anenena na oriana.
Efa naresaka tsara izay ry neny a. Efa nanome toky izy fa tena tia. Tia mifono manontolo hono e. Eny, izany foana ny lehilahy amboloana. Ny toko fitaka fa ny fotoana ny manam-pirofo azy ry tsiaro a. Ny taona ho hita. Ka mahatoky azy ary neny a. Avonina ny akavady ahona izy. Zaho koa tena tia azy. Izany? Ie. Dia niaraka tokoa Johary sy Tsiaro. Izay izany vao nalala lehilahy ilay kiala keliko ity. Dia inona moa fa manambinanto amin'izay izany manomboka izao. Andrasa tsy afaiko amin'izao zareo misangisangy izao. Maharetatra ny farany rakizy a. Matoky anao amin'io zanak'ory Johary a. Tonga avy amin'ny tanjona irina nenareo e. Nomboka indray neny sy ny ranomasony. Karery nefa tokony omeko anao a. Fa tsy ampitifaly anjanako izany a. Avy avy hatrany dia karakara ny mariazinay ihany koa. Ranomasom-pifaliana ny araka izy a. Mahavita sozeka saina tao. Misaotra ry neny a. Ary aza matahotra ianao fa tsy anaranao na hamelanao rery izany na manambady azy. Izay misy a dia misy anao koa. Izany? Sa ahoana ry Johary malalako? Marina mihitsy izany. Sady ataony ahoana moa ny hamelanao irery aty ry neny a. Fa aleo angamba ary reto atory amin'izay tsika fa jereo ange ny ora fa tena efa misivy alina izao. Raha piso indray mandinika ny zavatra tokony atao manaraka. Tafandrimandry ary nareo e. Endry neny a, saova mandry koa ianao. Dia tsy mety poezitora mihitsy marina. Sady ohatrany hoe mangatsika be izany koa. Zavy mitady any Tsiaro anafana sahady e. Nanao foana dia tranon'olona dia lary tsy ho ary. Dia inona moa fa hanambady amin'izay lahy izany koa. Ohatray tafiditra ny rivotra mihitsy atao trano ato izany e. Sady rivotra misafotofoto be mihitsy. Ohatray tena dininy Tsiaro angamba ny nanidy an'ilay farafaranao atohatra ao. Izany enko ny vozany mihitsy. Mba manao akambo koa ngery Tsiaro izany e. Aleo mihitsy hiarina nanidy any sanitany izany sao dia hidiran'ny mpamosavy ato ka. Fa tsofoko ary ve ny lalipalovana sa? Ohatry ny maheno feo am-behivavy mitomany izany a. Tsiry Johary a. Tsy vanina ianao. Sa anao no nivadika tamiko. Sa anao no nandika ny voady efa nataonao tamiko. Mpamitaka ianao. Eto voatsapako fa mamitaka daholo ny lehilahy rehetra. Tsy misy azo itokisana na dia iray monja azy. Fomba entinareo an-dangolangona fotsiny ny toky sy ny dina ataonareo eny am-boalohany. Ankehitriny tsy tahotra, tsy anatra akory ianao dia sahanao manitsakitsaka amin'ny fitiavako. Amin'izay indray Tsiaro sy akambana ny fanampatsianay amin'ny krianina. Mihevitra mantsana fa tsy hitako sy fantatro ny zavatra ataonao a. Efa niezaka ny mba handram-piatanana ihany tsy hanelingelina tsony ianao saingy tsy zakako, tsy vitako. Lanitro. Tsika, ianao ve io? Matahotra ary tsika fa mandehany ianao mandeha ihany. Tsy rehetra ianao toa miosondrano fiandratra ny vatanao. Onjeo e!
Aza manantona akory ianao fa matahotra aho a. Tsika miangavy ianao aho a. Dia mivoany taminao aho sady efa tsy natao hiara-dalana mandrakizay tsika fa avy ianao a hiaina amin'ny fiainako malalaka ary tsika ka avy ianao a. Tany ianao mandeha asa mampiororo aty intsony. Samy hafa ny tontolo ny velona sy ny maty e. Tsy a Danao a ianao mandeha. efa fantatrao ny momba rehetra. Tsy manaiky an'izany a. Efa nivoa tamiko fa tsy hivadika amiko ary tsy tia olo-kafa mandrakizay ny ianao Joary. Motsy ny fanohatra amin'izany aza nataonao amin'izao. Tsy anaiky an'izany velively mandrakizay a. Ary tsotra ny teniko a. Teny mbola tsy nisy nininona vita eo aminareo sy Tsiary dia farano hatreo. Tapao-teny izao. Sory any ny marina rehetra fa efa vita tsy nisy voatamiko ianao ka tsy ampirafy mandrakizay. Baiko izany fa tsy fiangaviana ary Joary a. Ary lasa. Allô? Leny? Allô? Allô aloha ka toerana tsaratsara raha ohatra ka fa tsy dia mahazo tsara ny réseau dia tsy maheno tsara nareo. Zay? Maheno tsara amin'izay? Ka manao ahoana nareo andry neny? Salama tsara? Aiza koa dia hoe tsy mahatsiaro hoe. Mbola mba misy zavatra manahirana kely fotsiny ka. Ehe. Ka momba izay mihitsiko. Tsy dia hoe be resaka ary nefa somary kelikely mifahana fa izao a. Anambinanty vavy nareo. Eno a. Anambady a. Faly be izany ianao. Aleo fa mety amin'ny herinandro iny dia ho avy ihany a. Izahay moa izany e. Sady mantsy zandry ny eny e. Dia miomana fa hitaiza zavy kely amin'izay izao ianao. Izay ry nefa ahampitao amin'ny dadany izany. Dia mampamangy aho a. Laza mialoha ihany raha ohatra ho avy izay. Izay fa miandra-peo ane. Izay ry tsero a. Faly ery ny eny. Izany very Joary. Eno a. Fa tsy raha fozan-doza nefa izany. Ianao ty koa tsotra be re izany a. Izay ry izy mianaka fa soavan'ny alina aby nareo a. Tafandrimanitra koa ianao e. Vonjeo! Tsika! Fa inona ny ataonao eo ambony fandrianako eo? Mihevitra nitsoka ho aiza nefa ianao e. Ary ampahafantariko tsara anao fa na hivazavaza eo azy ianao a. Tsisy andreanao izany eo na olona ray aza. Tsy misy afaka hamonjy anao koa. Mazava. Tsika. Sady ampisaliana ohatra n'izao ahy e. Efa miteny anao fa tsy natao hiara-dalana intsony ny velona sy ny maty ho a. Miankafy ianao ary tsika. Dia any ianao mivoaka ny efitraniko. Sady jereo nge. Jereo ty ianao. Maharikoriko sady mampatahotra mafotra n'ireny filma horreur ireny e. Matahotra anao ary tsika. Nanao ianao mandeha. Izany mampijaly anao sa ianao no mampijaly ahy? Ianao no nandika ny voady nataontsika ka ampahafantariko tsara anao androany fa tsy haly atao mandraparaina ny andro. Ahoana? Miaraka eto sika. Ary za koa aza mba roadroasinao fa ato an-tranonay ihany izao e. Ka tsy hanambady matontolo izany koa e. Samy miaina ny tontolo misy aza. Na ratso alaina sy andrasana fa efa kely koa sisany ihany raha araka ny vaovao. Andray, dia izany ve sisany fitiavanao ahy e? Izany e. Ay,
Patadio. Vita boaty. Neny Ahoana ky? tonga ihany ity ilay andro malaza. Midobodoboka ny tahotra ny foko. Misy? Inona koa mampatahotra e? Fa tena mahafatifaty ery ity Ndry atao anatin'ilay akanjo mariazy an? Ndry. Aoriana tokantrano kisombinay koa. Azay indray neny sy ilay tsy mahafeno fihetsem-po mihitsy. Andro fifaliana neny anio hoe sady ianao tsy ho aiza koa fa hiaraka aminay foana. Samy masom-pifaliana kiny fa azafady fa hono Hoe ahoana ry neny? fa mba aiza ihany aloha ity Johary sy ny mpangataka e. Efa misivy maraina izao nefa amin'ny valo sasany fotoana e. Mbola tsy niantsondringa izy. Hay tokoa fa ahoana ry izany? Kanefa neka tena sarotiny be amin'ny ara-potoana izy iny maro-potoana foana fa tsy mpanao an'izao. Ka manao zavatra re tsy mora fa atsoy aloha. Eny tokoa. Allô? Fa aiza Zoary? Mba omeo kely aza ny azafady. Accident? Maty ny vadiko ny lanitra ao. Zanako, tolana izy marina. Aleo alokisena. Accident ny fiara nitondra ny Johary. Lozina re ty lanitra ao. Tsy aro mifaza. Zanako. Ny hafa tsy avelako amin'ny hafanao vinanao vin'izany mihitsy ianao. Miala tsiny fa mahafiloa loatra mantsy ianao e. Tsy maintsy nanao an'izao zavatra izao Fa izao no teniko aminao ry Zoary ho avy eo tsara sy neny dia sory aminy ny marina rehetra. Ny voady efa nataontsika indrindra dia atao veloma mandrakizay izy fa androany ny datin'andronao farany dia tanteraka amin'izay ianao. Miala tsiny ary Zoary malalaka fa tiako loatra ianao Tsy mahasaraka ny mandrakizay izany Tray ry avelao fa mizaly mifaty aman-tsana. Mifona. Efa izany ny vadinao taloha ry Zoary rehefa reny miditra ireny ny tiako ka lasa ho aminy ny zavatra rehetra dia atao veloma izy fa hiaina fiainam-baovao amin'izay tsika. Izay fa miandry anao Maty ny vadiko tsy marina izany alaiko koa anaraka anao ry Zoary ny vadiko. Nifarana teo ary ilay tantara mitondra lohateny hoe voady efa vita. Tantara nosoratan'ny Ravakansanyongy na Miarimikanto. Ireto avy no nanomeana ny tantara Naljomapiona sy Miariko miaraka tamin'ny Volana Balika, Tendra Asina ary Ravakansanyongy. Tompona andraikitra sy mpanatontolo Miariko. Nandra feo nambo ny vetitra.